Miarahaba indray ô! Maina ny andro amin'ny ankapobeny amin'ny faritra maro eto Madagasikara. Ny ilany avaratra atsinanana iny ihany no mbola hiaina-mandona kely satria hisy ny orana miatoato. Ny zavona izany no tena manjaka amin'ny ankapobeny amin'ny faritra avo ety amin'ny afovoan-tany. Dia toy izao manaraka izao ny antsipiriany amin'ny toetry ny andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso zoma. Ho amin'ny maraina araka ny efa voalaza teo dia hisitraka orana malefaka ianareo any Antalaha sy Analanjirofo any. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritanin'i Toamasina ary hibaliaka be mihitsy ny masoandro any amin'ny faritra sisa fa aorian'ny fizavan'ny andian-javona sy ny zavon-tany vao maraina ny amin'ny faritry ny afovoan-tany. Tsara ihany koa ny manamarika fa mila mitandrina noho izany ny amin'ny faritra nahazo ny andian-javona indrindra ho an'ny mpampiasa lalana sy ny mpitondra fiara satria mety ho maizina ny fahitana vokatry ny zavon-tany. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia mbola hitohy hatrany ny orana any amin'ny faritra Antalaha sy Analanjirofo iny fa haka endrika tandrifin-drahona kely izany ny amin'ny morontsiraky ny faritra Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Andrahona ny andro ny afovoan-tany iray manontolo hifandimby amin'ny rahona sy ny masoandro ny faritanin'i Toamasina ary hibaliaka be mihitsy ny masoandrony any amin'ny faritra sisa. Tsy dia mihetsika firy ny maripana no vinavinaina ho amin'ny rahampitso tontolo andro fa ho amin'ny rahampitso maraina izao dia 9 hatramin'ny 14 degre no voavinavinan'ny Météo Madagasikara ho anao ho amin'ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany fa ny morontsiraka kosa dia eo anelanelan'ny 15 hatramin'ny 22 degre Celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia 35 degre Celsius ny maripana ambony indrindra hitantsika any Antsohihy any. Hivoaka ivelan'i Madagasikara ianao? Tsara ho fantatra ihany ireto manaraka ireto, Hibaliaka be ny masoandro any Milan, La Réunion sy Maurice. Hifandimby ny rahona sy masoandro ao Johannesburg, Nairobi, Seychelles. Hanokana tandrifin-drahona ao Paris, Comores sy ny faritr'i Bangkok. Dia ampitsikitsikiana hatrany no ametrahana ny mandra-pihaonao anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.